Ho tanterana an'i Paris ny faharoa amby roapolo sy telo amby roapolo desambra ny Jebair Selection Internationale izay natao hifantenana tanora ho lasa modèle photo, figurant sy mannequin ary mannequin XXL. Firenena dimy no andray anjara: Afrika Atsimo, Egypte, Nigeria, Gabon ary Madagasikara. Ny avion'ivony all-in-one no mpikarakara ny dingana fifanitsanana eto Madagasikara. Anisy ny fionana niarahana tamin'ny mpitsara ny maraina teo tao amin'ny trano fandraisam-bahin'ny Colbert. Ny trano fandraisam-bahin'ny Colbert Rahateo no anaovana ny fifanitsanana eto an-toerana amin'ny 15 oktobra ho avy izao. Jebaira, zareo ireo anao karazana filatroana. Ny fantaka kokoa taty Afrika ilay izy dia nisafidy firenena anakidimy eto Afrika zareo, dia anisan'izany Madagasikara. Rehefa nankaty moa zareo a dia nahita an'ilay finaly, dia nanantona, dia hita moa fanfanjely izy zavatra atao, zavatra takian' zareo koa mazava ho azy amin'ny maha international an'ilay izy. Misy kritera, misy zavatra be dia be takian' zareo ao. Ny jefy rahateo koa moa miezaka an'io professionnel tena hoe anaraka ny fe entra, dia tena natao ilay fiaramiasa, dia izao mety antsika hoe miroso amin'ny 15 ny volana oktobra zao ny pré-sélection. 8 no solo tena vety a, 2 avy isaky ny kategoria. Ny fionana izay nitanterana ny maraina teo dia nahafahany ireo mpandray anjara ahafantatra misimisy kokoa mikasika ny fizotry ny fifanitsanana amin'ny 15 oktobra io. Ireo izay hanotrona ny fotoana amin'ny 15 oktobra moa dia mila fanasana izay vidina iray alina ariary, fanasana izay hita ao amin'ny trano fandraisam-bahin'ny Colbert na etỳ amin'ny MaTV ankorondrano.